Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Masina ianao olon'i Kristy. Mitoetra eo amin'ny fitoerana masina ianao olon'i Kristy, araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha-24 andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Iza no hiakatra any an-tendrombohitr'i Jehovah, ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Raha madio tanana sy mahitsy fo ary tsy tia lainga. Araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha-24 andininy fahefatra amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianiana hamitaka. Vitanao izany, ary voatahy ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha-24 andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy, ary ny fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena azy. Arahabaina ianao fa manana seza mendrika anao any an-danitra e! Mifalia mandra-pihaona tompoko!